Akora be! Moramora ihany ry teo ambadika ao fa sao dia verin'ity fa ty reraka mipetraka eto amin'ny manodidina eto mbola misy olona matory nge eo e! Torahako amin'ny tapa-biriky eo nareo. Azafady e. Salama daholo tsika rehetra tena ela, tena betsaka ragah zany tiako lazaina anareo zany. Ohatra hoe iza no efa nanambady tato, iza no efa niteraka, iza no efa nanana, hatramin'izay ela tsy nihaonana zay ve tsy efa mba misy zavatra vita e? Célibataire lasa en couple, en couple lasa célibataire. Fa bon an'izay tsy mahatadidy aloha zany de ty za taloha an, de ty za am'zao. Fiovana kely fotsiny e. Bref, nipetraka teny Namontana sy Anosipatrana za taloha tany Madagasikara ary niaina teo amin'ny fiarahamonina mahafinaritra satria misy ady lava matetika eo amin'ny fiarahamonina dia tsy mila manana télé intsony. Iza indray ilay mpivarotra kafe sy mofo nodalainao tamin'ny vao maraina iny? Ianao ramatoa aiza dia manondrana eo fa mihinana sakafo maraina fotsiny nge no ataoko tao e. Hay dia efa any mihitsy zany ianao no misakafo maraina fa tsy ampanao tsoa ny sakafo omeko anao. Fa hainao zany ve règle e? Règle ny tao. Tsy ndana mijanona vady any dia tsy miverina aty ta intsony. Misy kilalao afaka atao foana isan'andro lava zao. Gasygasy kapôko! Aa ny anay dada sy mama ihany ka. Ouh reo tady ananona. Tsy misy fahanginana zany eo amin'ny manodidina ary ny olona rehetra tsy maintsy manana surnom daholo. Jereo ity fa indray ry Snoop Dogg nefa mandany indray bibika eraky ny tanàna nefa zao olona 500 nanapaosy nanaovany. Orinjaka mody amizay dia ampireto ny afo. Tena re tany. Mahafinaritra e! Ianao izany raha mijanona ao an-trano dia mahita atao foana raha hoe eo amin'ny fiarahamonina izany. Misy zavatra mitranga kely foana eo ohatra hoe rehefa maraina iny. Njaka lah zay de tsy ilaiko mivoaboaka eo lah fa miambotrano a, de tsy ilaiko konko elah mandefa hira ambony be eo fa le olona avy ao ambany efa mitabataba ohatry ny inona moa eo ny adalan'lah ato. Oui chef! Manintay anareo nareo androany ny olona ao ambany ao fa zany kory ah! L'Odyssée le prince du bas quartier qui fait la sauce Gasikara Mamory taloha Oiza! Sahalako zao Fatokisako iny nangetoranao ka nanampy-norina Olozanao za fa tsy very Fitiavana jiro aminany ity tapatapaka lava Ao lasa Taranaka tsono bese Taranaka tsono bese To taranaka bese oh To taranaka bese Njaka misy zavatra Be loha kely loha maninona? Fa tsy hoe tsy fifanajana akory ny mandefa hira vao maraina iny, motivation vao maraina iny miandrika amin'ny tontolo andro sady mandeha koa ny fifaninanana kely satria misy mpampiditra hira ao andrefa-trano. Fa raha amin'iny koa ianao lany fantsy tonga dia afa-baraka be alefa zalahy mibabasy. Fa ny zavatra tena halako eo amin'ny fiarahamonina dia hitanareo le halako zao, halako zao. Sady teneniko aminareo amin'iny ry zareo ohatran'ny hoe manao programme mihitsy hoe rehefa ao ireny olona ireny an, zay tsika vao miataky, ohatran'ny hoe rehefa ao mihitsy Njaka zay tsika vao miataky. Mbola misy fiafarany ve ny fiatakenana ahy eo amin'izao fiainana izao? Dia za moa zany amin'io tonga dia mangina, tsy hitako izay afaka ataoko, za nga moa afaka hanao n'inon'inona e, resy aho, tsy hitako izay atao, mipetraka fotsiny afaka ataon'lah dia miheno, sady zavatra tsy azo ifaninanana koa nge le izy no tena marina e. Fa tsika amin'ny fiarahamonina koa aloha raha hitsara olona ivelany tena trop. Za rangaha mitehaka antsika amin'iny tena mafa le level ambony mihitsy tsika amin'iny mety hoe mahazo medaille mihitsy ary tsika raha ohatra hoe misy ny fanomezana medaille ho an'ny olona mitsara ivelany. Ohatra hoe raha vehivavy mandoko volo an, na izy zaza maditra na izy mivarotra. Na koa hoe lehilahy rasta indray izy an, dia na izy mifoka môly an, na izy manendaka eny an-dohalo. Na koa hoe manana tatouage dia olona ny dikan'izany dia hoe jiolahimboto be izy dia mpamono olona amin'ny 9 heures alina. Na hoe raha lehilahy lava volo izy dia na izy jolamboto na izy pelaka. Dia ahoana ary neny sao dia mba taiza dia zay kely neny dia mba entiko any Tsimbazaza any tsara zaka ity efa manam-peratra e! Tonga dia miandrana fotsiny tonga dia vady assuré tonga dia tokantrano to dia vady. Moa raha lehilahy sola loha indray moa izy dia na izy dokotera na izy mpanao politika na izy mpampianatra na izy mpanao gardien. Fa ilay sabotsy zaza maditra e, zaza maditra e, zaza maditra e. Ok aloha fa mila solaiko koa ty voloko ty a. Aia e! Ahoana? Akory? Ah! Fa ny anah rangahy tena halako le amin'ny alina tena halako tena halako trop tena halako iny tena halako. Aiza izy ataovy moramora ihany fa misy zazakely matory nga ato reo ambony e. Aiza e? Miala tsiny fa tena halako iny tsy hoe zany tsy mahavita fa. F'ino ty ry zandry e? Hitanareo fa mbola hanao valifaty masiaka be za fa calme fotsiny nareo de miandry kely. Ohatra? Ahoana? Saika mba hangataka sira kely azafady. Aleo lasa ty mandeha any. De teneniko anareo fa za tena manao an'izany mihitsy a. Mangata-tsira kely za fa tsy hoe manimba filiana akory na hoe maninona fa tsy amin'ny sira le laokanay mantsy. Sao de misy diso hevitra indray mantsy ao aminareo de za indray no tsarainareo avy eo hoe njaka mpanimba filiana ny olona. Kanefa na dia nisy ary ny zavatra korontana kely sy ny zavatra rehetra eo amin'ny fiarahamonina, nahafinaritra koa ny aina tao satria firaisankina nisy teo raha ohatra nisy olona tsy salama dia ry zareo tamin'izao ihany mifampandamina, mifampanavotra tao. Zay no nahafinaritra an'ilay izy. Hadalana hadalana foana misy fa mba mila kokoa ny fifanampiana e. Iny hadalana iny zany ataontsika ohatry ny hoe entertainment kely ry zareo rehetra rehetra ao. Hay adino saika adinoko, ao aminareo koa ve misy an'ilay mamy lava kely iny foana? Jolabera foana foana Izo jolabera tiako daholo tennis zany e. Fa bon, nahafinaritra ny fiainana tamin'izany e, tena nahafinaritra tamin'izany fahazazana tao daholo niainana niha-lehibe teo amin'iny manodidina iny koa ary tena nahitana zavatra be dia be tao, tena nahitana zavatra be dia be nihoatra. Aleoko indray ary miverina any toy izay mijanona aty. Misy concept kely vaovao indray ity ampiarahako amin'ilay vidéo satria efa miverimberina matetitetika amin'izay ato an. Mijery commentaire rehetra izay hitako amin'ny commentaire za dia mamaly 5 commentaire isaky ny vidéo. Dia tamin'ity vidéo manaraka ity an, dia fanontaniana avy any amin'ny Sarobidy Miora fa maninona moa izany amin'izao indray vao misy vidéo? Satria ka aloha hamorona lainga vetivetika. Laingako izany satria eo koa ny fianarany ao an, hita ilay izy fa tena mi-pressé, mi-pressé be koa ilay izy, moa koa misy an'ilay zavatra mitranga sy ny tariny dia tsy manam-potoana intsony ianao hanaovana an'ilay vidéo. Namaliako anazy teo ohatry ny hoe vady aman-janaka, tsy mbola manambady za tompoko, mbola tsy niteraka, tsy hay arahana tsy haiko e! Fa izay no anton'ilay izy an, mbola eo koa ny fianarana sy ny tariny an, fa izany hoe rehefa manomboka hitanao izany hoe hainao tsara ny mi-gérer an'ilay fotoananao rehetrarehetra dia mamoaka vidéo amin'izay. Izay antony, izay ny antony hoe niverenako satria efa nanomboka nanao fotoana kely aho hoe ity hanaovako vidéo an, ity hianarana dia ity ny tenako. Dia misy iray indray avy any amin'ny Omega Rakotovao niteny hoe nisy vidéo-ko taloha resaka anglais ilay izy an, dia izay koa nanombohako anazy, tena marina. Ary Omega zany efa ka hatramin'izay a, ie, ao anatin'ilay fotoana konko zany ao anatin'ilay programme sy ny tariny an, fa izany hoe ny antony nanovaiko anazy malagasy be dia be moa zany dia hoe fantatrao ny olona mijery anao sy ny tariny hoe efa Madagasikara daholo an, dia raha ohatra hoe ataonao teny anglais daholo izy rehetra rehetra dia mety misy zavatra ohatran'ny hoe tsy miampita ilay zavatra tianao tenena zany, dia izay no anton'ilay izy hoe asiana malagasy fa ao anatin'ilay programme ihany konko moa mandefa en anglais an'ilay izy. Avy any amin'ny Tamby Rajobson. Ahan! Fa manina hono izany tsy bogosy kely ohatran'ny taloha intsony? Mihamafy ny fiainana, miakatra ny vidim-piainana, nidy ny sisintany, tsy navelan'ny zareo nody tany Madagasikara za an! Fiainana daholo izany, tokony ho hay moa efa mivody efa tany aho izany izao ka Madagasikara dia efa hiverina ohatran'ny taloha indray. Dia ny commentaire fahefatra indray no avy any amin'ny Haingo Volo niteny izy hoe tena mampatavy ilay mankany andafy. Iza moa no mandà an'izany ko sakafo aty olona oa e misy mihinana. Zay angamba ny androany ry vahoaka malagasy a, manaraka indray tsika mihaona dia aiza adino mihitsy manaraka anah any amin'ny réseaux sociaux rehetra rehetra any a, mba aiza adino fa nareo koa zany ve dia hifanaraka ve tsika nefa mba mifanaraka teo ihany hatramin'izay 2019 zay dia arinareo ve ilay bokely sa ahoana? Dia raha ohatra hoe tianareo ilay izy an dia zarazarao an, raha ohatra hoe misy namanao koa dia afaka mentionner rehetra rehetra amin'ny commentaire dia afaka partager-nareo amin'iza n'iza sy n'aiza n'aiza ilay izy an, mety amiko vao maika mahafaly be anah ilay izy an, dia misaotra betsaka anareo teo foana ka hatramin'izay an, nahafinaritra foana ny fiarahana, bye bye daholo tsika rehetra rehetra. Peace, inona moa ilay teneniko? Peace, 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 peace.